sy mpivady. Mitohy tsy an-kiato ny seho sy hetsika ara-javakanto iarahana amin'ireo anganana amin'ny sehatry ny mozika ary heverina hitohy tsy an-davitra ny volana farany taona 2009 ity. Hira, hatsikana, fampisehoana ary indrindra ho fialambolin'ny rehetra taorian'izao fotoana ela tsy nahafahana nanao izany niaraka tamin'ny mpanakanto izao. Ny fahefatry ny volana desambra ity taona ity no narahin'ny Goty etsy amin'ny CCESCA ny fotoana ihany fanaiky ao amin'ny Piment Café. Efa manome lanja ity volana desambra ity ihany koa ireo Bazar de Noël hita etsy sy aroa. Mifirehetra ny ankamaroan'ny toeram-pivarotana ary indrindra ny fitohanan'ny fiara. Fa ny tena zava-dehibe dia ny fiandrandrana ny fotoana hifanolorana fanolorana ao anatin'izany fanomanana ny Noely 2009 izany. Mandra-piandry izay dia efa manana zava-baovao anio sahady izahay miaraka mivazivazy iarahana amin'i Benny Bebe, Lucas Mahery ary Mimi eo amin'ny gitara. Isan'ny hiavaka ry zareo amin'ny faran'ity herinandro ity ankoatra ny fampisehoana iarahana amin'ny Gofrine satria dia tsy ho fitadiavam-bola fotsiny araka ny voalazan'ny mpikarakara fa fanehoana ny kanto mihitsy ho an'ny anton'ny fampisehoana sy ny toerana izay nosafidiana hanaovana ny fampisehoana. Indrindra indrindra ihany koa ny fifanomezana eo amin'ny mpankafy sy ny mpanakanto araka izao fanazavana izao. Faly miarahaba anao ry Lucette. Ny espace ny tiana any Lazaina, Lazaina Avaradrano. Izany hoe raha mandeha ho any amin'ny faritry Ambohimanga iny tsika, ho any Ambohimanga iny dia eo amin'ny sampanan'i Lazaina no mivily. Ohatry ny ho any Lazaina mihitsy dia 500 miala avy eo, 500 metatra miala avy eo amin'ny sampanana eo no misy ny espace ny tiana. Ny tolotra misy eo amin'ny espace ny tiana izany misy an'ilay toerana ahafahana manao fety ohatran'io izany, izany mahazaka hatrany amin'ny olona eo misy eo amin'ny 600 eo. Dia misy ihany koa ny piscine sy ny bungalow ary ny restaurant izay misokatra ho an'ny olona rehetrarehetra. Ny safidinay nety efa tamin'ny Benny sy Bebe dia Luc sy Mahery an, ary Mimi satria mivazovazo no nampitondrainay ny lohatenin'ilay seho, mivazovazo tsy nataonay zavatra tena hoe mazava be izany hoe fety io izy io ka hoe mijery fotsiny ny olona fa amin'ilay mivazovazo misy fandraisana anjaran'ilay olona mihitsy izany satria ny olona mpanatrika an'ireny fety, ny olona mpankafy an'i Bebe sy Benny mijery manaraka an-dry Luc sy Mahery dia ny olona manomboka aty amin'ny faha 15 taona ka hatramin'ny faha 60 taona hitantsika karazan'olona be dia be mihitsy ka taona be dia be izany no voafehin'ireo mpankafy ireo dia izay no nahatonga an'io safidy io. Iarahantsika mahalala koa moa Luc sy Mahery amin'ny fanaovana interprétation dia izay no nahatonga an'ilay safidy. Tanora dia tanora nareo anatin'ny fandaharana, ahoana ny fahitanareo ny fiaraha-miaina amin'ny artista manao ny fandaharana ara-javakanto? Ny fiarahana amin'ny artista manao an'ilay fandraharahana zavakanto dia tsara aloha voalohany indrindra ny maha-kanto azy. Mahafinaritra ilay izy satria mazàna lasa fividiavam-bola foana ny fanaovana zavatra ohatran'io ireny seho amin'izao ireny. Fa ilay kanto mihitsy ilay tsy ampy izay mihitsy izany, tsy ampy amin'ilay amintsika eto dia izay no hanorana ny hoe mivazivazy io, izay le fiarahana izay, misy an'le fiarahana amin'le mpanakanto mihitsy dia misy misy an'le tsy haiko amin'ny teny vazaha attente angamba, misy an'le attente an'le public mihitsy dia izay no tolorana aminy hoe kanto no omena azy fa tsy sanatria resaka fitadiavam-bola fotsiny no anaovana an'le izy. Lay akanjo fotsy tsy nanaovanao raha tsy andro alahady Iny indray izao nampitafiny anao Sanatria toa hanambady Kanefa anie mitoetra anaty rahon'andra Izaho re tavela irery eto an-tany Tomany malahelo migoka ranomaso Oh oh Voninkazo kely eo an-tratranao Raha tsy kely sarobidy Toa an'iny an'iny saika nomeko anao. Isika roa mivady Indrisy re fa ny alahelo anao sisa No tonga e Hameno ora maro isa Mandra-pahatongako eny ankaikinao aho oh, oh. Volana tantely rakotra fanala No mba hany anjaranao Ny fitiavantsika tsy nisy nahalala Vao Mpanakanto indray anjara ao anatin'ny vazivazy dia inona ny vazivazy eo aminareo manokana amin'io fotoana io? Miarahaba ny mpijery ny tselatra aloha, izay fantatra fa manerana an'i Madagasikara, miarahaba ny mpitady sary sy feo ihany koa. Ny vazivazy dia endrika fampisehoana tsy dia tena teritery loatra eo amin'ny heviny akory, fa fampisehoana natao hifampizarana, hifankahitana ary iarahana amin'ny mpankafy kanto, indrindra indrindra mpankafy tena sy ny tariny moa izany. Efa notofizinareo sahady ve ilay toerana izay natao hanehoanareo an'izay ilay kanto izay? Tsara ilay toerana, tsara ilay toerana ary izay no fampizarana satria rehefa manana zava-baovao dia tsara ihany koa ny mizara amin'ny olona dia izay no anisan'ny tena nampirisika anay hanaiky mba hahafahana mizara sy manoratra ny kanto amin'ny toerana mahafinaritra. Ka ao anatin'ilay tena kanto amin'ny maha kanto azy avy any aminareo, inona indray izany no ilaina amin'izay hoe vazivazy izay? Ny fiezahana hatramin'izay dia ny famerenana hatrany ny hiran'ireo sy ny tariny ary izay moa izany no mba tena maraha fantatra dia ezahanay mba mizara izay tsy fantatry ny olona nefa ihany koa iarahana amin'ny ireo efa hira efa fantatry ny olona iarahana mivazivazy hatramin'izay hira be izay. Hijanona eo amin'ny hiran'i Lolo sy ny tariny fotsiny ve sa mety miitatra any amina hirana olon-kafa dia misy bebe? Izy io izany efa iarahana amin'i Luc sy Mahery ary Nini dia mazava ho azy fa tsy mety hiitatra any amina hiran'olon-kafa mety hanoratra amin'iny indrindra indrindra manoratra amin'iny zaka tena manangan'ny hery vao miaraka izay na mety koa hiran'ny vonona boko. Inona izany ny antony tena tsy maintsy hahatongavana amin'io fotoana io any amin'ny espace Tiana? Efa fantatsika fa mba iarahana amin'ireo savorovoro-toerana andavanandro izay mandrindrindrindra eo amin'ny olona amin'izao fotoana izao dia mba ilaina ny mivoaka kely, mivoaka miaraka amin'ny vazivazy amina toerana mahafinaritra mba hanadinoana farafaharatsiny na adiny roa na adiny telo ny feon'ny olona antsika isan'andro. Ny fitiavantsika tsy nisy nahalala Vao mba tonga dia nandao Oviana moa ianao nihazakazaka Raha vao nahita avy any lavitra any Oviana koa ianao niteny moramora Andao isika hivady natao ho vazivazy Oh oh. Antsika mirano fotsiny, iarahana amin'i Gottlieb ao amin'ny CCSK, ny faha efatry ny volana desambra izao. Ao anatin'ilay lohateny hoe Dérapage, Rattrapage, ny vahiny ato anatin'ny fandaharana izy amin'ity alina ity. Miarahaba an'i Goty. Miarahaba anao sy ny mpijery rehetra izay efa elaela tsy nahita nahavitra izy tamin'ny tselatra farany nahitako. Manao ahoana ô? Dérapage, Rattrapage, hitondra zava-baovao va re sa? Angamba tsy hoe zava-baovao fa zavatra vaovao e! Izany hoe rehefa manao an'ilay spectacle ohatran'io moa ny mpanao hatsikana tsy zavatra hoe averina ohatran'ny hira hoe manao répétition dia iny ny averina ao fa ny ahy zao rehefa manao spectacle dia ny 60% eo eo no nomanina fa ny 40% zavatra eo no eo ka na ny zavatra mety hitranga amin'ny zoma tolakandro aza hoe mety misy alika voahitsaky ny fiara dia mety ho hitako ao anatin'ny texte.